Koa satria afaka telo andro dia ankalaza ny tsingerintaona fa 7 amby 15 taona nahazoana ny fahaleovantena isika eto Madagasikara. Amin'ity taona ity dia atevina ny fitandroana ny filaminana. Hoentitra dia hoentitra ny zandary ny polisy miaraka amin'ny miaramila izay mivondrona ao anatin'ny emofara amin'izay resaka fitandroana ny filaminana izay isoroana amin'ireo mety loza ho ateraky ny sasany. Ho fanamafisana sy fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ao anatin'ny fankalazana ny 7 amby 15 taona ny fahaleovantena, entina hikaroana ireo miketrika fanakorontanana dia mpiasa fitaovana raitra toy ny drone sy ny caméra de surveillance ny mpitandro ny filaminana. Toerana maromaro eto andrenivohitra, indrindra fa eny amin'ireo toerana natanterahana, ny lanonana fankalazana no fantatra fa nametrahana ireo fitaovana manaraka ny teknolojia ireo. Misy fanatevenana ny fitaovana rehetra ampiasaina momba ny fandriampahalemana singanina eto zany ny sasatsasany dia ny fametrahana an'ireo caméra de surveillance. Isy ihany koa ny fitaovana atao hoe arifomba toy ny drone izay ahitana caméra miaraka aminy. Amin'ny andro ny 5/20 ny volana jona ihany koa dia entitra ny fisavanareo olona miditra eo amin'ny kianjabe ny Mahamasina hijery ny matso lehibe izay atrehan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina sy ny olom-panjakana sivily sy miaramila ary ireo masovo vahiny. Ny fotoana idirana eo amin'ny kianjabe Mahamasina amin'ny stady dia misy antony fitaovana lazaina hoe portika izay mamantatra ny olona izay mitondra vy toy ny antsy na fitaovam-pidina eo amin'ny toerana io. Raha tsy aivina, nisy ny naratra, nisy ihany koa ny namoiny ainy tamin'ny podium lehibe teo amin'ny kianjabe ny Mahamasina tamin'ny heritaona noho ny fisihana fipohana bomba teny an-toerana. Amin'ity taona ity dia hisoroka izany ary hijoro handrava ireo andian'olona miketrika izany fanakorontanana izany ireo mpitandro ny filaminana.